Safidy diam-penin'i Toky na Ramanatsahanina Rahoby. Ireo hamelona ny tantara, Liva, Dali, Valy. Miaraka amin'i Prisca, mandrindra sy manantontosa. Oliva Zo, Rakotonirina. Miandraikitra ny milina fandraisam-peo. Danielson, Ravelomazafy. Ody Rasamy e! Asina lesy ty tonga ty miditra fotsiny ty azy. Fa nareo zany koa ve mbola matory foana va rehefa amin'ny firy ngely ty zao e? Elah hoa amin'ity fomba laman-kitaba olona vao maraina ity. Inona indray zao mahamaimaika an'lah tsy mahandry andro maraina ohatran'izao io? Ah, ka zao lesy ry Samy a! Ohatran'ny misy fikasako zay a! Efa ela izy io no tena tafiditra taty anatiko taty, fa ho lazaiko amin'lah le izy. Tonga aloha dia tsoriko ety am-piandohana Radezy a! Fa raha toa ka hanao ratsy toy ny hamono olona na hangalatra dia miala tsiny amin'lah. Mba olom-banona ihany lesy ny andraisan'ny fiarahamonina ahy ka tsy hivary lava amin'izany a! Fa raha kosa hoe mahasoa sy mitondra fivoarana ho an'ny rehetra kosa dia hain'lah fa tsy miamboho adidy aho. Fa elah ty leo sao dia mbola ohatran'ny matory an! Tsisy niteny mihitsy teo hoe tena hanao ratsy an! Sady lizy kosa aloha ny an! Sady tsy ratsy an! Nefa kosa ohatran'ny tsy tsara. Ahoana koa ary izany zavatra tenenin'lah zany? Ka zany ko! Lisany manao filozofia ireto aho mba mihevera tena fa efa hasosan'ny saina mbola mifikitra eo ihany. Angaha ity tambonin'ny tany misy zavatra sady ratsy no tsara izany a? Na izy ratsy a, na izy tsara, tsisy ankoatran'izay. Ankoatran'ny hoe finoana tsy voaporofon'ny siansa angaha? Ka izay indrindra anie le resaka lty e! Elah a, mianatra sy manomana tezy amin'ny siansa an! Za moa an, mianatra philo rahateo. Raha mifanampy tsika sy elah an! Hum! Dia hatsangana hevitra zava-baovao handrodanana ny finoanoam-poan'olombelona ity. Hum! Vao mainka ange tsy azoko ratezy e! Za ve tsy azo lahy e! Hein? Sao dia mba efa nisotro vao maraina ary ialahy ity ka sao mba zotra mifanohitra ny teren'ilay hiara-dalana? Zao lesy marina Rasamy a! An! Kiasa ho any Ambondrombe any aho ato ho ato. Fa ialahy ve aloha mamo sa za no manofy e? Hein? Hum, andraso mihitsy aloha hiala eto am-pandriana eto dia hanasa tava fa sao dia nofy ratsy ary izany henoko izany. Hum, zay. Dia avereno tsara amin'izay hoe ny til tenenina. Fa efa miratra tsara zany ny mason'lah aloha ny a. Efa ao tsara aloha amin'izao. Zao no teneniko teo. Ho any Ambondrombe hoa za. Hum. Dia raha ohatra ilay hiaraka amiko dia tsy maninona fa ho entiko elah. Mazava be nge zany e! Hum, tena simba ny sain'lah ty Radesy ka tokony hitsabo tena lah. Tsy misy an'izany simba saina izany lesy e! Salama tsara mihitsy zao olona manoloana an'lah zao. Salama saina, salama vatana amam-panahy an! Elah angamba no tsy ampy kely. Ohatran'ny hoe tsy haiko izany lahy e! Tsy ampy kely lahy. Ohatran'ny manatombo loatra angamba ny an'lah. Ka inona ary mampirediredy an'lah tsy ahoa tsy ahoana io e? An? Inona mampirediredy an'lah vao maraina? Ka zao no izy e! Te hanaporofo aho lesy hoe makaiza marina ny fiafaran'ity olombelona ity hoe makaiza? Humm, ze manao ny sitrapon'Andriamanitra lesy dia any am-paradisa. Ary izay manota kosa dia ary amin'ny afobe. Ka aiza amin'ireo toerana roa ireo ary izany no hitondran'lah an? Ho any amin'ilay paradisa sa ho any amin'ilay afobe? Sady tsy any am-paradisa lesy no tsy any amin'ny afobe a! An? Zao mantsy a! Milaza ny olona fa rehefa maty hono a! Dia tsy misy fiainana hafa tsony. Vovon-tany maina sisa. Na kristianina io a na tsy kristianina io. Azon'ny lalina izy. Hum. Nefa ny kristianina anefa dia manamafy fa hoe misy toerana roa ny any ankoatra any. Zao anefa ny tadidian'lah a. Makaiza daholo moa zany lety ireo olona maty ireo hatramin'izay a? An? An? Makaiza daholo ireo amla? Maniditsidina eny fotsiny zany? Tsy efa feno ve lty ny lanitra? Toa mampime la Radezy e. Any an-danitra lesy fa ho aiza? Ah, diso zany tenin'lah zany. Raha mamaky Baiboly marina elah a, dia aorianan'ny fitsarana farany a, vao hizara roa ny lalana. Mizara roa! Ka any Ambondrombe zany ireo olona miandry fitsarana raha ny fiheveran'ny laza e. Tsy isalasalana kosa aloha ny amin'izany e, fa zao fotsiny e, vonona fotsiny ve elah e, a? Mino aho fa hanampy anah tsara elah. Hum, indrindra indrindra amin'io fianarana ataon'lah io. Hum, ho hita eo lesy izany e. Tonga any amin'ny lany harariva raha ohatra hoe tapa-kevitra na ohatran'izany. Fa elah nge zany ohatra mbola misalasala raha azoko tsara e. Ah, ho hita eo hoa zany mantsy Allah. Mbola hisainana tsara aloha izany zavatra izany. Dia andeha zany e. Andao lah raha maika ko. Ke ary fa miandry an'lah harariva. Tena an'lah zay. Aody Radezy a! Mandrosoa lesy e! Kaiza kaiza lah aloha? Mino aho fa hitondra zava-baovao na kalesan'lah aty amiko aty a! Za ve moa akaty amin'lah raha tsy hitondra e? Alefaso aloha resaka elah e! Zao lesy e! Rehefa nandinika lalina hoa a! Dia toa ohatran'ny hevitra mety tokoa ny an'lah. Hoe ahoana? Dia hoe ho any Ambondrobeko. Inona tokoa moa lesy izany no manakana antsika tsy mba hivelatra amin'izay heverin'ny rehetra ho mandeha ho azy? An? Azontsika atao tsara ny manaporofo hevitra na fisainana iray na maromaro. Afitsika sy elah mety hahita vokatra mifanohitra tanteraka amin'ny mahazatra e. Zao bandy zao nge ity olon'ny saina mampanahy e, an? Ka tsy miteniteny foana izany, an? Elah zao no mety afaka manaporofo hoe vovon-tany tokoa ve ny olombelona sa inona? Elah ny afaka manaporofo an'izany. Asa? Zay aloha dia marina e. Mety hoe tany avy aiza moa izany namoronana ny olombelona ity? Sa tonga dia bolongabolonga tany be nilatsaka avy any an-danitra tonga dia eh, inona kamban'Andriamanitra? An? Elah zao no tokony hahay an'izany. Sa ahoana? Elah indray mahitahita raha mbola misy fiainana ankoatran'izao iainantsika izao na tsia. Na manao ahoana ny fomba fiainana amam-panahy tsy misy nofo sy ra? Hum. Za lesy anisan'ny hoe bandy tsy mba manara-drenirano zany amin'lah an! Tsy maintsy fantatro izay inoako. Amiko a! Tsy lôjika mihitsy zany. Raha hoe zavatra tsy hita na tsy misy ny inoana. Rehefa tsy hitan'ny sasany izay hamahana ny olana mianjady aminy an! Diavo ilay fitenenana manao hoe. Minoa fotsiny ihany. Hum. Fa rehefa tsy mamboly ve lesy ialahy dia ataon'lah ahoana moa no hanam-pinoana hoe hioty vokatra jinjaina rehefa avy eo nefa ialahy tsy mamboly akory? Zay le filozofia an'lah aloha zay. Anisan'ny zavatra tsy takatry ny saiko. Ka zavatra marina ange izany Satria tsy mandalina an'izany. Ka zao e, tapaka zany ny hevitra. Izay hatanterahana azy. Zay no heverina. Humm! Tsy tsara ihany ve raha dia izy no mba hoe maka hevitra na na tsy haiko, asa. Fiarovana any amin'ireny olon-dehibe heverina ho masy teny ireny ohatra, na tsy fantako e. Hum! Humm! Ohatran'ny hevitra mety ihany koa ny an'lah zany e. Ka zay anie hoa. Ka zao ary. Humm. Elah a! Makany amin'ny pasitera any am-piangonantsika. Humm. Fa izaho kosa ho any amin'ny kaky. Ohatra. Oka aloha Radezy a! Raha tsy zavatra roa mifanohitra ve aloha izany e? Zavatra roa mifanohitra ahoana fa miara-miasa soa ny zavatra rehetra lesy e! Ohatra e! Elah mankany am pasitera, za mankany am kiaky. Izy koa manko lazain'ny olona fa ohatran'ny hoe manam-pahendrena sy mahita zavatra izany nge kiaky e! Ka ahoana? Raikitra sa ahoana? Ahoana re izany e? Ikaky iza aloha ity tenenin'lah ty e? Zay angamba no tena zavatra tena tokony ho fantarina. Ikaky fatsora lesy e! Le mipetraka ery atsimo andrefana ery e! Ah, raikitra izany e! Sao dia izao aho dia ho any. Fa mino aho fa manana fotoam-pivavahana ao manko ry zareo androany. Ary hono aloha. Hum. Sao dia mbola misy fitaovana hafa tokony hoe hotadiavina na hoentintsika ohatra. Rahoviana tokoa moa izany tsika aloha izany no tena hanainga e? Ohatry. Zay ve lesy lahy vao manontany an'izany raha ny hevitra aloha ny a. Tonga dia rahampitso dia rahampitso ihany. Rahampitso dia rahampitso? Aleo ity tonga dia tsy velesina ny vy dia mbola mafana. Azo lala izy. Miala hariva tsika dia miverina maraina. Amin'izay afaka mamonjy fianarana ihany koa rehefa avy eo. Dia mandeha alina izany? Ka za indrindra lesy e! Alina hono mantsy a! Nivoahan'ny fanahin'olombelona. Namborohany izany. Ka mino aho fa miara-mikarenjy any Ambondrombe any izao re rehefa matory ny olona. Ohatran'ny mampiomehy ity zavatra ataontsika sy elah ity Radezy a. Mba mahita fanahin'olona mirenireny eny tsika. Dia dikan'izany isantsika mila jiro na fanahy e. Ka hitondra mihitsy tsika ka. Dia ahoana koa izany hitondra fiara sa ahoana? Humm, tsy moa zany tsy maintsy mitondra ko lavitra ange ity ny lalana mankany e. Rehefa tonga any amin'ny lalan-dratsy any indray an, dia hita eo, ajanona ny fiara dia mandeha tongotra. Ohatran'ny te hahita an'ireo fianakaviako maty efa ela be ireo nge za raha dia izy no tena marina e. Izay koa no tena nandrisika ahy. Ianao koa zany tsy azoko mihitsy, maninona raha tonga dia jeren'lah any am-pasana izy dia hitan'ilay e? Ka any tsinona fotaka mainty sisa k'inona no jeren'lah amin'izany e? Taolana! Ny tohin'ny fiainana sy izay ataony any ankoatra any izao no tena tiako ho hita sy tiako ho fantatra. Humm, ho leo ihany lesy ialahy rehefa tonga any e. Ary hozy ange ity le oha-pitenenana izay e. Aza mitaitaina homamenaka hono an, fa tofoka ihany avy eo. Zany ko. Ialahy lesy mahita an'ity karazam-pitenenana ity ka. Ka zavatra marina ange ity izany e. Humm. Ka zao no izy a! Andao samy handeha mamonjy ny tena toerana tokony alehany. Elah mankany amin'ny pasitera, za mankany amin'ny kaky. Ao! Ok izany e. Rahampitso indray zany mandinika an'izay tao hafa. Ok ary. Dokosa kely lony. Ok ary. Dia efa miomako manina fa tonga maraina io ah. Ok hoa an. Zao akia ry Anta. Mhm. Ah, tsy ao an-trano aho za raha alina e. Ohatray. Mhm. Fa ho aiza? Aza mbola mametraka fanontaniana ianao e, fa raha mba afaka matory aty ianao a, dia tongava. Ohatray. Sao mantsy ohatran'ny misy mahatsikaritra ange hoe tsy misy olona ato dia avy daholo amin'izay ny mpandromba sy ny jiolahy e. Fa ho aiza aloha ianao e? Sa ka misy alehanay samy fotsiny re a! Dia maninona raha ny atoandro no mandeha fa tsy amin'ny alina? Ka tsy tia mazava ange izany dia alehanay izany e! Ohatray, vao mainka tsy azoko. Fa inona koa izany zavatra ataonareo izany e? Taiza koa mbola nisy zavatra tsy tia mazava izany? Sao dia mba hanao ratsy kosa ary nareo ty? Aa ka misy ka! Misy tonga dia hoe vao mandeha alina ianao dia tena ohatr'izay, mandeha mazava ianao dia ohatr'izay. Saingy tsy fantatrao a! Amin'ny manaraka ilay mbola tantaraiko aminao. Aa, aiza koa nisy an'izany fa sh! Dia ianao sisa nandeha amin'izany? Efa noteneniko anao teo aho fa izay samy! Hay moa! Hay moa efa nolazainao teo marina. Hum! Eny e! Ohatran'ny fatapatatra ihany ny toerana ho alehanareo. Hum? Ho any amin'ny bar? Sa handeha hamonjy inona ity fa trano fandihizana itony nareo? Inona moa ny hainao amin'izay mandihy e, an? Fantatro ihany koa fa tsy mbola miditra tamin'ireny toerana ireny mihitsy ny tongotrao hatramin'izay. An? Ary raha handeha hisotro indray izay an? Dia izao no teneniko aminao, dia andro maraina kosa ve izay vao hody an? Isan'andro ireny an, rehefa mba misotrosotro kely izay an, dia adiny iray, adiny roa, fa tsy hoe akory mandra-parain'ny andro. Hum, dia tsy azoko mihitsy izany hoe ho aiza izany nareo ko. Aa, izao fotsiny no lazaiko anao an, matokisa anay roalahy ianao fa tsy hanao ratsy izany izay, na hoe handika lalàna, na koa hoe hanao izay hampahory ny sasany. Tonga dia zava-dehibe ny hakiana ny tena tontolom-piainana mihitsy no nalehanay amin'ny rahalahy amin'io. Hum, jereo amin'izany moa. Izy, ahoako inona koa moa izay ataonareo any e? Nareo ve tsy hahalala an'izay tokony hataonareo e? Sady olon-dehibe nahita fianarana daholo nareo. Ka zao aloha ny Afaka ve aloha ny anta raha alina sa ahoana e an? Ah, afaka re ary Dezy ah. Tonga ianao izany dia izay aho vao miala ao. Sa hoe ahoana? Izay ary fa aleo aloha handeha hody kely hilaza amin'i Dada sy Mama a. Dia rahariva izany ko. Izay fa veloma Dezy dia soava aty. Veloma akia ry anta zay a. Rahariva izany ry miandry ny tranao a. Hum. Hum. Fa mba aiza koa ary Razamy hatramin'izao mbola tsy tonga ihany? Ny andro ity efa mitatao vovonana. Hum. Hum, zao mba lasa nanitsy any an-trano kosa ary lery. Hum, aleo rangahy mandeha mamonjy fodiana mihitsy aloha ny a. Mino aho fa tena miandry anah any mihitsy izy. Hum, aleo izay natoka. ity. Nanahoana aloha ny tany e? Nga heverin'ny lava zava-mora ny tany. Tantaray hoe lisy. Akaitalina. Vao niditra aloha dia mba namely ny vavaka teo fa mbola teo am-pivavahana mantsy ry zareo ny tratrako. Dia niandry teo aho sady nanaraka beso avy ao aoriana. Amin'izay le feo anao le be sy fisaka be. Gagagaga ihany aloha Pasitera fa tsy mbola hita niditra tao am-piangonana andavanandro izany amakony. Indrindra fa amin'ny fotoana fitokanam-bavaka ohatran'ireny. Miala aty aza ngely ity teneniko an'lah fa efa tadiavina vao mba mahita alitara e. Dia azoko tsara ange izany dia nirava mihitsy izany ny fivavahana vao niresaka nareo. Ka zay indrindra e. Ary dia ahoana ary le resaka e? Hein? Nolazaiko taminy teo ny zavatra kasaintsika atao. Taitra aloha Pasitera. Ary angamba natahotra koa angambany izy no tena marina e. Dia niondrika tsy niteny sady tsy nijery ahy akory. Fa raha vao namerina nanontany amin'ny fanindroany Pasitera hoe ahoana tsara anaka? Dia naveriko tamin'ny fanindroany ilay izy dia hoy izy hoe hay ve? Tsy mbola hitako izay holazaina hoy izy fa rahampitso maraina avy mivavaka miverina. Dia avy any aminy mihitsy aho izao tonga aty amin'ilay io. Ka tsy lazain'ny lahy avy hatrany moa ny heviny fa elah ohatran'ny manodikodina tsy azoko mihitsy e! Ka angaha tsy loza e? Loza ahoana? Angano no hitako tany. Hum! Tsy izy irery no tao fa efa nisy olona vitsivitsy niandry ahy tao. Ary dia miakanjo fotsy daholo izy mianakavy. Ary vao vita ny hira, dia nifandrombana izy rehetra nivavazavazana ary nametrahan-tanana wa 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 wa. Tsy azoko ange ity e, inona moa izany no dikan'izany hein? Misy devoly hono ah! Elah ve misy devoly? Mieritrereta lesy. Misy devoly hono ah dia alana devoly, azon'ny lahy. Tena efa tera-tsemboky ny hafanana ny tangoronan'izy mianakavy tao fa avy eo moa dia nantsoin'i Dadapasy nitokana avy eo dia hozy izy hoe devoly sy satana io mitady hitroatra io ka mila manaraka fitokanam-bavaka tsy tapaka hono. Dia raha azoko tsara ange dia tsy nasiany resaka mihitsy izany ny anto-dia an! Ka hozy izy hoe ao anaty baiboly dia efa misy izay tadiavin'i se. Dia ity nomeny aty ny baiboly io. Inona akory lesy fa nazl ity vava maty andrano zany ah. Izy voafonja ny heviny indray ve no ahasakana ny olona afaka amin'lah? Sanatria kosa. Ary ny lalana nahoana e? Nandray lesy ohatran'ny tsy misy resaka be loatra. Be olona ohatra mivezivezy be tao amin'ny gara iny dia aleoko tena tsy niresahana mihitsy fa somary ohatran'ny manahirana mankony. Aleoko mivery maina. Tsy olana izany e. Efa tongotra miandakana koa ny antsika sy ialahy ity ka tsy afaka ny hiverina intsony. Ka ary totohondry vovokana ka ny manainga azy no sisa. Hum. Za ity ohatran'ny te hihaona amin'izao rafahafatesana izao mihitsy a. Toa ohatran'ny hoe tsy mba misy fandaharana mihitsy mantsy manoloana ny fiainan-janak'olombelona e. Izay tiany an, dia alainy. Ny efa tokony handeha, avelany hangirifiry. Izay tsy tokony handeha nefa mbola alainy koa. Izany ko. Hum. Mbola ametrahan'ny ray aman-dreny fanantenana, poany ao anatin'ny indray mipi-maso. Vetivety dia tsy hita. Hum. Aza gaga nareo mandalina amin'ny fitsaboana ity a, raha tsy mahatazona ny ain'ny marary mihitsy. Satria izy no tompon'ny teny farany. Raha fahafatesana io. Hum. Ary izy ny hery mamehy an'izao tontolo izao e! Tss, nefa na izany nefa, tsy ekeko izany fa ho any aho. Hum, lalina koa aloha ilay filazan'i Laza e. Tsy ekeko e, aleoko aloha no mahita mihitsy aloha. Hum, andao hanomana ny fiara sy ny fitaovana dia hanainga ka. Aza adino ny mitondra ilay mafanafana atao ody lolo. Galan'olona matahotra lolo izany lahy tika e. Hay ve ity baly ity ka matahotra lolo e? An? Lasa aloha izay ry dada. Tsy mijanona ela any akory izay fa raha maraina any izay dia tafaverina. Ohatray. Ka inona moa leroa no fianarana ho hitanao amin'izao fahaizana mikitoko izao a? Fa angaha moa dia tsy mety mihitsy raha mba miandry rahampitso izy izany e? Hum, tsy afaka iandrasana rahampitso izany ry dada. Ny fihetsiky ny zavaboary amin'ny alina mihitsy anie no tena adiadiako e. Tsy mitovy mantsy ny hita amin'ny andro alina sy ny amin'ny andro mazava. Angaha heverin'i dada fa tsy sarotra ihany ity mandini-javatra ilain'ny fianarana ity e? Teo am-panadinana anefa dia tsy maintsy mikiry. Hum, mba lalina indray izany fianaranareo izany ry Sambo ka. Mba marina moa. Ohatray. Zay efa miklaxon avelanao zay Radezy fa avelako aloha dada e. Andao ary, andao, andao dia mba mitandrema tsara ihany anaka fa ny alina anie hono ka tsy mba namana e. Eny hoa fa aza matahotra dada e. Fa inona ihany ity mbola ohatran'ny mampitakesona an'lah ao a? Ohatran'ny olona tsy handeha ireny lesy lisany tsy azoko mihitsy a! Andao lesy handeha fa inona ary ity a? Ary ndao miakara fa lany fotsiny lera fa tsy azoko mihitsy. Ary le mafanafana ve aloha hita any lany sa ahoana e? Mafanafana ahoana e? Tsy azoko mihitsy izany tenenin'lah zany. Ka tsy maintsy maka sanjila kely aloha amin'izay koa mba resy ny tahotra, izay le ody lolo. Fa ingahy zany elah ty matahotra e an! Tsy azoko mihitsy elah ka an! Aleo etsy aloha etsy mividy an'izany zavatra tenenin'lah zany sady io misy mpivarotra mbola mivoha io. Andraso ary, andraso aloha hivoaka vetivety aloha ary. Zay ange ity dia efa tonga e. Sa tonga dia hamely kely aloha? Aoka, tonga dia sokafy dia aleo ny internet-ko, inona no olana amin'izany moa? Elah ka ve moa ho ela amin'itony? Ela lesy ny ela ka hita an'izany hoe Ambondrobe izany aho. Be ihany koa ity izay ditra nataoko izay fa ity no tena ohatran'ny goavana. Mba azo lahatsaina moa fa anatina fahafatesana izany kely ity ka ohatran'ny tsy mora e. Hum, dia efa mivonona tsara ialahy dia izao. Hum, na ara-tsaina na ara-batana fa zao aloha e. Any ve aloha le baiboly e? Hein? Tsy efa ao anaty entanao iny e. Tsy adinoko iny sady le tany amin'ny pasitera mihitsy no entiko ao. Hum, aleo manko ho entina ihany re fa ohatran'ny mamonjy amin'ny andro farany kely ity reny e. Eny e, zay aloha dia marina. Hum, dia miomàna tsara lah fa ho henjana ity lalao ity a. Ny lalana rahateo tsy dia lavitra fa zay hiakarana ny tanàna no toa sarotra ko. Hum, sady zao a. Hum. Ho hitan'ny lahy zany hoe kendain'ny fato amin'ny tsangana zany. Sy ialahy lesy aza dia manadroadro Radesika. Ka za, ao tapero lesy ity dia andao hanainga fa ity koa tsy azoko mihitsy. Dakao ary ny daba fa andeha tsika. Lah aloha dia isy anakenda aty ialahy ty androany. Dia miteny an'lah zay. Ka iza teto amin'ny tanàna moa letsy no mbola lasa nanafika lolo sy angatra ohatran'izao ataontsika izao a? Sss ka olona kanosa mianakavy re ve letsy a! Sss reny aza vao hitantarana zavatra kely fotsiny dia efa mipararetra tanteraka. Maika fa hoe ny ho faty izany ha! Ho azy ireo teneko Allah a! Tsisy mangidy tsy andramana izany. Masiaka ny sakay fa rehefa tiany irana hono dia lany ihany. Ka zany mihitsy moko. Tsy misy mafy tsy laitran'ny zoto ary izay samy maty ihany no mifono lamba mena. Andao andeha. Ndao e! Eto izany ny farany afaka ity fiara ity raha azoko tsara ange ity ry Samy e! Dia manomboka eto tsika tsy maintsy mandeha tongotra izany. Ka tsy maintsy izay moa izany no ataontsika ko forcena hiakatra any ary ve ity daba ity? Ka izany indrindra ko re. Fa hitan'ny lava io e! Inona indray ny hitan'ny lahy aloha e? Hitan'ny lava io! Vao manomboka koa lesy le ity dia ohatran'ny tsy. Ka ohatran'ny hitako tampoka le iziko. Fa inona aloha izany e? Hitsikaran-dohan'olona mitsatoka amin'ny hazo itsy lesy e! Ohatra e! Ah! Hitako io ka! Tena ratsy tarehy koa lesy izay olona tompony io ka! Jereo ity izy, jereo lainga e! Tailatailana be ihany ny valan'ny ranony. Ny andriny indray ity ohatran'ny ohatran'ny lohana camion. Dia inona moa lesy izany ny dikan'io? Raha azoko tsara lesy izany a, dia solon'ny takelaka milaza fa tsy azo aleha any. Ah. Dia eto izany tsika mijanona ko. Satria raha ny fahitako an'io dia hoe lalana mampidi-doza izany ny ao. Ay. Fa zao aloha ny a. Ah, eto daholo ny fitaovam-piadiana rehetrarehetra. Tonga dia avoay ao anaty fiara daholo izay entana hoentina. Ok izany. Izaho moa le izy. Ah, ty an! Dia reto. Zay letsy e. Ity amin'izay ny fiara fa rehefa reto daholo ny zavatra rehetrarehetra ilaina. Ampy reo a! Complet reo. Ampy reo e. Mitondra ihany la jiro a! Ah, efa aty zany fa aza matahotra elah, za hoa efa vonona amin'ny zavatra rehetrarehetra. Ok ariko. Fa ohatran'ny hafahafa any ange Radizy izany toetr'andro izany e. Hum. Toa mba ohatran'ny diavolana ihany nefa maizikitroka tsy ahita mitsinjo. Nga isika anie letsy efa aty amin'ny tany maty e. Hafa ange le tiany any amin'ny tany velona izany fa tsika aty amin'ny tany maty izao e. Hay tokoa moa fa efa tafiditra izany tsika ity amin'izao. Ka efa aty anatiny mihitsy tsika io ko. Toa ohatran'ny taitaina be izany aho Radizy a. Ny lohako ary izany ohatran'ny mihengeza be hafahafa izany. Nao jereko ny lohan'lah mihengeza izany e. Ah, tsy haiko izy ohatran'ny mivoraboraka be tsy haiko haiko izany ah. Ah, andraso aloha soloa hanampy dôzy kely ah. Aiza aloha le mafanafana kely nentin'lah? Io ko. Aleo aloha asiako kely an'ity fa ohatran'ny tena Ay! Masiaka izany. Ary alanga tsy handray kely. Afaka mandray ako aloha ampiana ny dôziko inona ny olana amin'izany moa? Tairo ary. Fa elah hoa aza matahotra izany fa inona ary ity? Ss! Vetsy ve lesy dia efa ohatran'ny mivoraka sahady ny lohan'lah? Maika zany rehefa tonga ao anaty tanàna ao. Ss! Tanàna moa izany no sa inona e? Hein? Sa hoe fasana sa lapa? Aa dia tsy haiko fa elah aloha zao no mitari-dalana dia ao tsika mahita azy e. Ao tarito ny lalana dia andao andeha. Za mitsilo ny alehan'ny lava ato aoriana. Ndeha ny ariko. Fa zao rony e. Hum. Firy moa lesy zao? Andraso marina tokoa io hojereko. Otra! Ah, ah, loza! Fa inona e? Inona re ty re razako? Tsy azoko fa misy inona letsy e? Ary tsy roa lompo aza aloha zany lahy ohatran'ny mihanahana eo e. Ah, taty mihitsy ny jiro iny nitazomako azy fa elah koa tsy azoko mihitsy. Fa aiza raha zany e? Aty aletsy e! Ka ampireto le jiro e! Andraso aloha raha hijery an'lah aloha e. Jereo lah, jereo lah. Inona? Mivadika hafahafa be ity le famantaranandroko a. Jereo lah nge. Mivadika hafahafa be ahoana e? Oay tokoa ahoana koa ny fandihan'izy izany marina? Jereo lah na le sorasoratra amin'izy ary ohatran'ny miova tanteraka. Ka le le soratra koa nge ohatran'ny Oay zary karandoha mitakosin-draha zany ny fahitako azy e! Ndry akaiky io! Fa inona ary ity? Sao mba efa simba talohan'ny nialana tany kosa ary ity famantaranandron'lah ty? Inona ny simba hozy elah e? Ka simbako inona zany no mampitsonika an'io ohatr'izao ko? Ka raha mitsonika aza ve tsy tokony hoe rà mainty no hita eo fa tsy rà menamena be ohatran'izao kosa? Hum, tonga dia ario. Ario iny famantaranandron'lah iny sao dia ahitan-doza aty. Dia andao handeha hanohy an'ny diantsika. Ary lafo be kely ity raha diso nividianako an'ity. Na ario lesy fa inona na lafo be fa zavatra efa feno rava lesy mbola ho entin'lah ihany e. Le ty koa lesy tsy. Ah, raha diso e. Za lesy mahita hevitra. Hum. Andao aloha hamaky baiboly kely vao manohy ny lalantsika sy elah. Tsy mety ve zany e? Ah, tsy mety lesy zany hamaky baiboly ahoana? Ah, ka raha tsy hamaky baiboly ary dia mba mivavaha ary aloha elah e. Shhh, ka raha elah no manao an'izany. Vavaha lah ka. Tena ohatran'ny hafahafa lesy izany Radesika. Sa jereo lah, le andro diavolana be nahatongavantsika sy ialahy teto a. Jereo raha tsy tonga dia efa lasa maizikitroka tanteraka. Toa ohatran'ny miharatsy ihany ny helo ity Radesy za lalina hidirantsika sy ialahy izany e. Sady toa ohatran'ny, oay, sady ohatran'ny mipetsapetsa be ihany daholo. Simba le ty ny kiraro ka jereo lah. Le ty koa lesy mbola any amin'ny kiraro any, andao lesy andia ohatray. Oy, io, aa, iza letsy? Aiza, aiza zany e? Tonga lesy isika be anao koa ohatran'ny tsy azoko mihitsy. Ty ny vavahadin'ny tanàna. Izy dia tena efa manapaka lalan-drà Radesika. Zao no antsoina hoe Ambondrombe aminy Ratsain'lah. Milay a! Fa milay ahoana aloha le ty e? Efa zava-doza be zao ve lesy ny anaovan'ny lasimonga dia mbola milay ihany? Andao lesy tonga dia hiditra fa tongotsika maneno le ty koa tsy azoko mihitsy andao. Andao tarito ny lalana ariko. Mafy lalana zany fa kely sisa. Efa mafy a. Atoany amin'iny zavatra. ahitran'laho iny e, ito any ony. Ah! Ty hazo ty ve atazona ty? Ya, ampio tosika lesy fa inona koa ty e? Tsy maintsy mivoty. Zay fa kely sisa lesy e. Aleo tazomiko dia atipazo any ambadika any daholo ny entanareo. Aiza moa izy teo? Ya, ya lava reraka tsy. Zay, zay, anjarantsika izao. Tandremo Radezy, tandremo misy zavatra mihetsiketsika anie ao anatiny ao zany e. Tandremo hoa ialahy. Za ihany lesy ty mihetsiketsika ty fa ialahy koa tsy azoko mihitsy a. Ay ialahy fa efa tafisisika. Efa tafiditra koa e. Kely sisa, kely, tazomy mafimafy kely sisa. Haingana lesy e. Zay. Nambavy iny. Ohatry, toy diny lasady le ty e. Fa za angaha nanidy an'io fa nidy ho azy io e. Ohatry, dia ahoana izany ny hivoahana ato Radezy e? Nidirina teto ary efa henjana be. Tena zely ty vao tratr'andro aty amin'ny fahaverezana ity tsika roalahy. Neny ty koa lesy tsy azoko mihitsy, ny aller aza lesy mbola tsy vita dia ny retour sahady ve ny resahan'ilay e? Tena vaky tao am-bavahady tao ange ity ny solomasoko. Fa angaha moa lahy nanao solomaso e? Hein? Hitako ialahy ohatran'ny mitsirapadrapaka izany fotsiny ohatran'ny olona mpaha zaniko. Tena efa gaigy mihitsy ialahy fa efa amin'ity andro maizimbelona ity ve lesy dia mbola manao solomaso mainty ihany lahy? Mba mieritrereta ihany le ty! Ka tsy nanaovana ange izany Radezy fa vaky tao am-paosy e. Nay ve e? Ohatry, inona le ty izany Radezy e? Inona amin'ny ahoana e? Ka misy feo miantsoantso antsika ange le ty izany e. Smm. Henonà ve izany e? Ary moramora aloha ny lahy e. An? Ny tsoa-baritra ange ity tsy marenina akory e. Ay, henonà koa ilay izy. Henoko tsara mihitsy izany fa raha ny fahenoko an'izany an, lolo ve sa angatra? An? Jerena lahy fa ohatra misy zavatra tamy iny an. Ohatra Asa na olona iny sa biby ve? An? An? Sady misy. Ohatry ny misy rivotra nisy izany Radezy e. Ohatra ny zavatra entin-drivotra nefa ny hitako miaraka amin'izany rivotra tsy ela lava izany e. Mety mpiangon-tanàna angamba lesy io a. Oay! Ohatra ny tahatahaky ny olona marina Radezy a. Ka izany ko. Dia raha mpiandry tanàna hozy ialahy dia raha tsy Petera izany io dia Jaona mpanao batisa. Io vavan'lah miteniteny foana io nahitany la loza ange ry Rasamy e! Ka efa mahita loza amin'Atama ange lesy tsika amin'izao e! Inona indray ary? Ohatray, olona le ty a! Tena olona! Radisa, dora aloha ity le sigara fa matahotra afo ange ty reny e! Ny hevitra mety tokoa lesy ny an'lah zany a! Dora aloha le sigara angalah! Andraso aloha navoaka tao paosiko ato e! Iny, iny raha hifoka elah aloha iny! Aiza? Hono. Tonga lesy dia ataovy telo aman'efatra ny ahy mba hipololotra tsara aloha. Aiza koa le tonga telo aman'efatra hono? Dia telo sy efatra ny fohako ko za ve hitsitsitsy an'io? Zay. Ah. Ohatray. Ary toa mbola tamy manatona antsika ange izy izany Radezy. Ohatran'ny tamy ety makaty marina izy izany a. Vonjeo lesy Radezy a. Vonjeo Radezy a! Vonjena ahoana ialahy e? Mikisaha aty ialahy fa inona koa no atao lany amin'ny takotakona any e? Aiza aloha ialahy izany e? Aiza ialahy? Arety lesy sigara dia mba afaka mifankahita tsara fa inona ary ity e? Ka ny an'lahy nge le sigaran'lahy efa mirehatra anankiefatra ve ny am-bavan'lahy dia mbola ahoana ihany e? Tss, lany tsy misy intsony eo ity! Tss. Mandrehita hoa ialahy sigara dia amin'izay ialahy mba hitako. Ka ao taty ny ray mifotsoloany dia hita aty iny. Ay ty ary, ka ialahy hoa tsy hitako aiza an-tanana. Eto le aky e, oadray. Sss! Nahary mangina amin'izay aloha ny lahy. Hum! Inona ny lahy fa ohatran'ny misosososo fotsiny fa ohatran'ny tsy mahita mihitsy. Ohatran'ny jonjona fotsiny marina. Zay ilay izy vao azoko ny aikoko. Fa ahoana moa izany no tsy ahitany antsika e? Hum! Tena raha niseho mibetroka teo aloha iny tonga dia lazaiko an'lah Radesy fa tonga dia naolako avy hatrany ny tendany a. Ny tendany mihitsy no naolan'ny lahy. Tsy fantany angaha izany Rasamy izany. Hum, kiratsy matotoa adala lesy ny amin'ny lako. Dia hoe manaiky tonga dia aolan'ny lahy io fotsiny ny tendany. Sh! Faty daholo ange ity izany ny hitantsika ity raha azoko tsara e. Faty? Hum. Hum, izao e. Eo anaty fotsiny le ody lolo any amin'ny lahy aloha ny niakarana ny lapa. Ay, tonga dia ilay ody lolo izany ny avoaka. Avoay ilay ody lolo ny lahy aloha e. Dia maka aina kely fotsiny tsika. De mandroso mankany amin'le hoe rafahafatesana amin'izay. An? Mino aho fa efa misasaka izao ny alina sa ahoana? Mety efa tokony hisasaka tokoa aloha raha izao ora izao e. Aiza le izy? Aiza? Aty le ody. Fa mbola atao aty ambanimbany aty nge le izy e. Ah, ah, reto. Hosory daholo amin'izay ny vatana iray manontolo dia maty antsika e. Ay moa tony hosorana. Hosorana tony e, ohatray. Zay. Ay! Ay! Oh, Rasamy a! Fa ahoana kosa tonga dia mifamelaka temaina ohatr'izany e? Temaina ahoana koa raha dezy e? Zaza aty amin'ny 150 metatra aty misy anako temaina ahoana? Ay! Ay! Oh, Rasamy efa elahy ve hamono raha ty elah ty e? An? Raha dezy sao dia efa lasa adala ary elah ty. Tsy mamely an'lah zany aho. Elah aza ange ry ty tsy hitako akory ka ataoko ahoana ary ny hametaka ny temaina an'lah? Tafiditra tsara angaha nareo ko? Tafiditra tsara ahoana e? Dia efa iza zany no namely temaina anah teo? Mba ry ato ny daka fa ho any fa ho any koa le ty rehefa mamely e. Zay ny ahafantarako an'izany dia andaka rivotra zany e. Elah manko toa ohatran'ny mba nanao karate ihany. Zany moa nataonareo dia mbola laozanareo meme ihany ve Rasamy a? Ndraso fa mbola ho avy amin'ny lahy koa ny anjaran'lah io. Tonga dia totondro mihitsy angamba no mipetaka eny amin'ny lahy fa tsy felaka intsony. Za le ty tsy misy sahy mikitika izany a. Fantany ihany fa bandy mahery ahy azon'lah. Matahotra daholo ry zareo. Oay! Oay! Inona e? Inona ty za vao tsapako izany e? Fa makaiza koa ny tahanareo e? An? Ialahy nga zany votokantsika be zany? Inona? Mangatsiaka nga lahy? Votokantsika ahoana fa za ary jereo mafana be ko. Fa inona raha zavatra vao tsapanareo ao e? Tena maty tokoa le ty zany ty voatazoko ty a. Inona? Voaraiko le ty ny tentany a. Ah, tonga de gendao. Avia elah fa nahazo matotoa a. Avia elah hoa, avia hoa haingana aloha. Ay! Ay! Radezy a! Ahoana? Ay! Fa nahoana kosa dia mifanaraka izany e? Ay! Nahoana rangahy dia mifandratra? Injay ny an'lah zay. Ay! Kay! Tena marary kosa iny e. Ka le izy anie Radezy tsy hita ho valiana e. Kay! Tena manararaotra ohatran'ny banga amin'ny me alina angamba ny adala. Kay! Dia ahoana izany ny atao e? Ay! Ay! Maninona raha miseho vatana raha efa nainga e? Ndao hifanao ray sy ray. Kay! Ka izy koa ohatran'ny tsy hitako mihitsy. Ma, ay, ay. Maninona lahy e? Maty aho Radezy. Fa ahoana? Manakenda. Ay. Ataovy matotra koa ilay izy e. Avoty Radezy. Navotako ahoana lahy? Ay, zay lahy teo. Ay. Vainga lazana e. Zay fa tamin'ireny an'lah. Ay, Radezy. Ay. Zay. Ay! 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 Fa aiza lahy teo e? Nianjera atao lesy e! Nianjera aiza e? Ohatran'ny honahona be kay ty toerana ty ko. O Rasamy e! Sintomy alesy e! Sintomiko aiza lahy f'elah raha tsy hitako akory ko. Ka sintomy alesy ary eto lesy ny jiro angaha tsy mirehatra ny jiro any am-pelatanan'ny lany e! An! Haingana lesy fa milentika kely ty ay e! Inona ary ty ataon'lah ty? Nareo ve tsy mijery? O Rasamy a! Ao omeo aty ny tanan'lah dia miakara haingana. Fa aiza? Ty ny tanako e! Mba mafy lesy elah! Ary toa zandry ity sy toa milay hiverina any Ka mafy elah hoa fa inona ary ty? Ay! Avy eo lasy ny tanako Radezy a! Ay! Nahoana zany hoe taritin'lah ho any e? Ay! Ay! Maty a! Ay! Ay! Ka misy misintona koa kely ty ny tongotro! Misy misintona hoa! Ao! Kely sisa! Ao! Ka! O Rasamy a! Zay! Otri, fa inona ity io manalika be io a? Biby le ty io a. Biby? Biby io. Biby? Rasamy e! Rasamy! Tena ohatran'ny safotra tanteraka mihitsy Rasamy. zany a. Olo ty e, mifohaza lesy fa inona ary ty a? Elah ve mandre anah sa ahoana e? Aa, aleo fikofokofohana mihitsy sao dia mba taitra ihany ka. O Rasamy a! Rasamy! Hum, andraso ho tsapaina amin'ny afo gasika mihitsy aloha fa tsy ohatran'ny tsy mety izao a. Nankaiza moa ilay afo gasika teo? Hum, ny akanjoko koa anie ohatran'ny lena daholo dia ahoana izany? Hum, aty nefa ohatran'ny misy a. Andraso arehatra aloha ny. Ohatray. Tena lena koa ty e. O Rasamy a! Rasamy! Tsa, ore, fa, to, to, to bibilava be nge Rasamy e! Rasamy! Ho any lava bibilava daholo ange io atorian'ilay io e! Rasamy! Vo, Aleo Rasamy angamba tena hitsoaka fa tsy hamono tena eto kosa a! Tena avelako eto lah! Aa aleo mitsoaka mihitsy aloha e! Zay mihitsy no atao. Zay. Ohatra maizina be daholo koa nge zay aleha e! Aleo eto fa eto izao no ohatran'ny mba azoazoko. Avotra aloha ny lahy lesy ry Dezy kely e. Aleo aloha ny handrehitra afo indray aloha sao dia mba misy mirehitra ihany ireto afokasoko ireto ko. Oy, iny fa nisy iray nirehitra. Oadray! Ary toa mbola eto anie e! Ary toa mbola eto daholo ireo biby lavan-dRasamy. Aa! Eto raha tompoko a! Aleo mitsoaka! Ohatran'ny mahazo aina ery aho sainga. Ay! Ohatry. Ary aiza aho izany? Dia aiza koa Radizy? Ah! Ah! Ohatry. Inona koa ary izany atoriako izany ohatran'ny malemilemy tsara ery. Ah! Humm! Ankevitry ny hitan'le adalalahy iny fa reraka angamba dia nitadiavany kidoro tany ho any. Ah! Ohatran'ny tsara izy izany. Nefa dia izy irery ve nefa no sahy hiroso any? Raha dezy ve dia sahy handeha irery tany? Ohatry. Andraso hoe fa toa ohatran'ny ohatran'ny mihetsiketsika izany a. Oay! Biby! Ha? Fa biby! Radezy a! Fotsy efa Radezy a! Fotsy efa Radezy fa lany bibilava! Radezy a! Aiza ialahy e? Ah, aleo aloha mipitsika fa ohatran'ny rotiko ireto eto ah. Saika maty. Miakara amin'izay lisany raha bibilava raza. Miakara lisany. Tonga dia rototehako amin'ity karandoha ity ny lohan'ny lisany. Miakara raza. Ary nankaiza Radesy? Nankaiza Radesy? Loza. Loza! Miala an'Ankatso aty dia Ambodebona. Inona indray re ty manododona be ty e? Ohatra, inona re ty e? Andraso aloha mody mijoro tsara. Andraso aloha dia mody botsibotsonako tsara. Dia hikitrihinako kely fa Ary kalma fotsiny lah Rasamy sao dia heveriny fa matahotra. Ahoana aho rangahy ty? Inona no ataonao aty? Tena tratra marina. Inona hoa no ataonao aty? Tena na ny feo anazy efa ohatran'ny mamparikoditra be. Oh rangahy ty e! Ianao anie ny anontaniako e! Dia inona izany ny atao e? Andraso koa rangahy mody mibetroka. Zay mihitsy rangahy no dia atao a. Mitady olona e! Ary ianao iza ianao io? An? Iza ianao ah? Olona izy e! Olona iza tadiavinao? Ohatran'ny pararetra nedala izany ah. Maty lolo. Olona iza hoa? Fa raha ny fahenoako an'izany feo izany nge ohatry ny feo an-dRasamy ihany ve izany e? Andraso hoe mody atsafaina fa sao dia mba nedala ihany no ohatry mibetribetrika io ko. Fa ialahy ihany fa io Rasamy a! An? Fa ialahy koa ve io Radezy? Za Radezy ihany lesy ty e! Fa nga ialahy tsy matin'ny bibilava tany e? Hein? Mbola omezan'ilay ihany ve lesy? Ny olo-marina le ty tsy matimaty fo zany a. Manatona aty aloha lahy. Manatona elah hoa fa ahoana tsapain'ny lahy hoe nofo sa ahoana na ty fa tsy dia mba mamatotoa e. Jereo ka zaho fa za ihany ty. Ary angaha koa angaha elah efa matotoa? Ah, ohatry ny mbola mandre antsika any amin'ny laza nge aly ty e. Mandre antsika? Ah! Fa elah tokoa ve ty Rasamy a? Ah? Za lesy ty a, Rasamy ty e. Nareo koa zany tsy azoko mihitsy. Tena ohatran'ny faly ery ako. Hay ve mbola tra-pamonjena tao ambadimbadika tao ihany lahy e. Ohatra, ohatra, mangina aloha ny lahy. Eny lahy ve zany? Ohatra, jereo lahy nge fa ohatran'ny misy hazavana be nge ty ry aloha ry e. Eny tokoa. Aa, raha azoko tsara lesy zany dia tonga tsika. Tonga? Mino aho fa raha fahafatesana no mipetraka ao. Tena tiako ho hita mihitsy lesy izao fahavalo mampijaly ny olombelona izao. Dia asaiko averiny daholo ireo fianakaviako lasany aty. Tonga dia teneniko an'lah zany. Andao anaovantsika tonga dia didin'ny be zandry e. Eny ariko, fa zao aly ity e. Angaha ity efa miposaka amin'ny masoandro no toa ohatry ny hoe mazava be izany ao a, an? Asa marina letsy ko. Ary andeha ho aiza nareo ireo lahy izany no toa maikamaika ery? Ah, ora Samy a. Ah, eny lava izany e, an? Ohatry ny hoe sipa ity io a. Anjely angamba. Eny marina tokoa. Andao ity anatonana ho jerena akaiky. Ndao ariko. Ie, tsy afaka mankaty amiko mihitsy nareo fa aleo za nanantona anareo eny raha tianareo. Mbola ity Rasamy a. Ohatran'ny tsy mitia tany zany nge ity, izy fa ohatran'ny mitsingevana e. Aa, tsy hoe tsy mitia tany Radezy a. Fa ahoana? Rano letsy io itsany io a. Ohatray. Tsy azoko. Jereo lahy fa tsy milentika. Ty le ty zany no tena matotoa. Dia ahoana izany? Ho aiza ho anareo ireo lahy? Fadio le ty fa inona ary ty mampananina an'lah ty e? Aleo zany lah mandre fotsiny fa valio izy. Ah, ah, oka aloha e. Alohan'ny hamaliana azy dia izao, mbola misy ve aloha le pi? Le ty koa lesy tsy azoko mihitsy e. Atao lahy inona indray toky e? Fanontaniana fotsiny valiana dia izay. Tsy zavavy tsara tarehy ohatr'ireny no mametraka fanontaniana an'lah dia tsy valian'lah ve? Ka manina ray lahy mamaly azy raha izany e? Andraso anaovako azy ary. Ah, ahoana hoe tompoko? Ah, tsy izany hoa fa mba handroso any an-dapa izahay e. Saiky mba hifandahatra vetivety amin-dRafahafatesana. Tsy afaka makao mihitsy nareo roalahy an, satria mbola tsy nahazo fiantsoana. Ka maika ange ny ilanay azy e. Zava-dehibe eo amin'ny fiainan'olombelona mihitsy. Tsy mety hoa. Nefa raha tianareo dia andraso ampandrenesiko ary aloha izy e. Ohatray. Fa nankaiza ity izy teo a? Ka za za mba gagako. Sao mba nivandravandran'ny lahy kosa ary izy dia natahotra dia lasa izy. An? Sy elah ratsy tarehy mihitsy lesy angamba no tena natahorany a. Fa raha araka ny lazainy teo ange Radizy dia hoe andeha hampandre an'ilay rangahy le ho ato andiantsika ange hono izy e. Mihevitra zao ny adala fa tsy ho hitantsika ny misy azy. Orty Rasamy. Ohatran'ny matahotra izany ary ity. Ohatra e. Ohatran'ny lasa mitebiteby izany ny foko any ohatran'ny migodogodogodogodogo. Iny e, tsy afeniko an'i Lalova za koa aza aloha tena mba matahotra ihany. Ny telo ny sigara fohy e. Fohy aloha ny sitranay ohatran'ny tsy manatona antsika eto ny matotoko. Nefa raha ny fahitako an'ilay izy io nge ohatran'ny hoe tsara fanahy be izany e. Tandremo raha teza sao dia ho tamana aty elah a. Raha misy fihetsem-pon'lah dia ataovy ny resaka aminy dia ety mody izy. Tss, ka maninona raha ilah no mikoty azy za ndray no tenenin'lah? Ohatray? Ohatray? Raha teza inona? Misy feon-drivotra mifofofofo be izany. Tena marina izany. Rivotra inona izany? Ah, Olo-ty Rasamy e. Jeren'ny lafa iny kaiky. Ah, tsy izy ve lesy iny iny jerevo lahy iny e. Hitako iny e. Tena kiaky tokoa ity a. Hmm. Henoin'ny lafa ohatran'ny falifaly ery nge izy ao an-dapa ao zany e. Andao le ty mba hiditra fa iny lahy antitra be iny aza ve ty afaka de tsika mitsangana reny tsy ho afaka na de rano be ary io. Hmm, andraso aloha ny lesy tazanina tsara zay ataony e. Za jereo lahy. Mitsingevana fotsiny. Jereo lahy. Ka zay nge no teneniko an'lah hoe aleo tazanina ety ihany aloha zay ataony sao de aiza ny avataran'lah raha madio ambony rano tonga de milentika ao. Han? Jereo lahy. Rehefa mivoaka daholo ny tao an-dapa nitsena azy. Ohatra e! Ary toa sipa miakanjo fotsy be daholo. Sipa? Jereo lahy e! Aiza? Ho aiza? Oay, za tena manja kely a. Ohatr'izao zany ny tseraina ohatr'izao zany rehefa tonga aty Radezy a. Zany mihitsy ko. Nahita ny tsy fahitako aty. Ka raha azoko tsara ihany dia ohatran'ny sipa matotoa bogosy kely daholo ny aty. Ka za zao saika hanontany an'lah hoe, reo ve zany Radezy dia matotoa daholo? Hum! Ry, reny le ty fa niditra ao an-trano a. Ohatra hoe dia nidiny ny varavarana. Nahoana tsika no tsy navelan'ilay ramatoa matotoa iny hiditra? Odry, ary inona izato mahavariana anareo roalahy? Hitanareo ilay olona farany teo? Efa voaantso izy an, matoa tafiditra. Dia raha azoko tsara izany dia tsy afaka makao mihitsy izany izay. Tena tsy afaka mihitsy ka. Mbola tsy tonga ny anjaranareo fa mandehana aloha miverina. Nahoana koa ary izany? Ohatray. Oay, nankaiza izy teo Radezy e? Toa nanjavona indray. Ohatry ny efa nahita olona ohatry ny mihitsy aty fa tsy tadidiko mihitsy a. Fa iza re? Nahita olona ohatran'iny ahoana e? Olona ohatran'iny nefa matotoa. Iza no olona nefa matotoa? Azon'ny lava izany e? Efa mirediredy koa le tika. Kazaniko. Ah, andao ity tonga dia hilomanosana io rano io fa tsy maintsy tafita eny am-pita eny tsika. Ialahy nga moa mahay milomano. Okey. Za manko mety ho tafita ihany fa ialahy no tsy fantako. Ka fantatr'ialahy ihany fa toa tsikaroka alika fotsiny dia tsy maintsy tonga eny foana io e. Sapa be ny lahy. Za aloha tsy mahavidy hibaby an'lah anaty rano zany e. Fa ndao andeha raha ohatra hoe mahay milomano lako. Kandaoko. Aoka aloha Radezy a. Nefa raha misy voay io zany dia ahoana? Inona atahoran'lah voay e? Andao mankany anaty rano fotsiny dia hita eo ny tohiny. Oay. Fa inona daholo ireto e? Ohatray. Tena faty mitsangana ao anaty rano. Ah! Ah! Itsy pila ty ry Radezy a. Zany a! Devoly! Io! Devoly ry ao! Io! Lasa fa eo lah! Oh! Andraso lesy Rasamy fa inona ny lasa fa aza tazomina afo a lesy e! Andeha ho aho ohatray. Andraso lesy fa inona ary ty a! Ohatran'ny manenjika mihitsy kay izy zany le ty Rasamy e! Fa itsy. Rasamy a! Rasamy andraso lesy fa inona ary ty ataon'lah ty e! Lozan'lah zany! Vonjeo! Vonjeo ty e! Izay vao azoko ny aiko. Ary nankaiza ilay tondrony iny? Izay rehefa tsy mba mailmailo manafy tena ka. Ankiandahin'ireny matotoa be dia be ireny angamba. Aty eto ny fiara. Za kosa aloha tsy hiandry an'lah Radezy fa mi-demerde lah. Velomiko ny fiara dia iny any lasa. Oh Rasamy e! Toy ilozan'lah e! Rasamy e! Rasamy aza lozana lesy fa inona ary ty e? Ay ve lah mbola tany e? Mbola tany e! Mbola tany e! Za aloha teto vao mieritreritra hoe ny tsena lany fiara zao no nataoko. Miakara lah dia atao ihany dia fa tsy avoty ny aina. Ah. Ah, tena lesy ny aiko. Ah, velomy lesy ny fiara dia andao lesy. Andao andeha. Izy ity ty Radezy fa tsy mety velona e. Tsy mety velona ahoana ity e? Andraso e. Velomy lesy e. Tena tsy mety velona ity e. Ah, le tiako lesy tsy azoko mihitsy. Mba ela anaovako azy. Mba ela lah. Io arako. Ity e. Ohatrany tsy modina mihitsy akia izany e. Fa inona koa ary no nahazo an'ity fiara ity teo? Mandeha aloha lah avoaka dia manosika kely e. Dray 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 dray. Tsisy an'izany Radezy a. Fa ino ty atao lahy ty? Mivoaha lah dia atoseho ah. Maninona raha elah mandeha hivoaka dia elah manosika? Za kosa aloha tsy mba hivoaka intsony a. Dia inona no tian'lah? Hijanona ato izany e? An? Sa hijanona aty mihitsy? Aleo miaritra tratrany eto rehefa tsy ho velona io e. Mandehana lesy mba atoseho e. Ndana Rasamy a. Ô Radezy a. Reny sahady ary ny elah. Ah! Reny. Oh, velomy le tia. Aika tegna lesy. Mivoaha lah dia atoseho. Fa ho za ve ho vonoiny lasa hono e? Elah koa lesy tsy azoko mihitsy. Atoseho lesy e. Atosiko amin'inona tsika sy lasa miady fiarako atoseho ahoana? Zay vao tena ho faty eto lesy marina Radezy e. Mety tiako fo lesy. Ao moa lesy velomy e. Oay, zay vao velona. Ah, velona hoa. Mandeha ve izy izany e? Mandeha nge izy izany Radezy fa ohatran'ny atosiko ry zareo nge izany fiara izany e. Inona? Atosina avy ao aoriana sa avy ao aloha? Mandroso marina izany tsika izany sa mihemotra e? Aza indrindra nge hoa e. Mandroso tsika Radezy e. Atosiny mandroso ilay izy. Haingana lahy, tonga dia ataovy contre attaque amin'izao. Haingana lahy. Matotoa tsara fanahy reto. Ka araraoty amin'izao e. Araraoty amin'izao haingana Radezy a. Contre attaque. Ao. Zay. Oay. Ary tonga dia dona daholo izay misakatsaka-dalana alina rehetrarehetra eny. Fa dia donintsika mihitsy e. Ndry. Afaka antsika zay lahy lesy ty Radezy. Zay aho vao ohatran'ny tsy mitebiteby intsony ny foko fa midobodoboka kely fotsiny. Dia zao Rasamy a. Dia inona aloha ny zavatra voalohany antsika taty a? Inona izany no mety namody? Za lesy dia efa tsy mieritreritra an'izany intsony. Aleo mody amin'ny tanam-pony fa zara aza tsy maty neny. Ka ny entana aza ange ity adino any daholo sady very daholo dia inona izany e? A? Inona moa fa na hatramin'ny baibolin'ny dadapasy koa raha very any. Raha za kosa aloha ry Samy a, tena ohatran'ny tsy miverina intsony aho a. Ilazao fotsiny dadapasy hoe nindramin'ny rafahafatesana hoe ilay izy dia novakiny. Ialako lesy ity ohatra vao mainka mahampiomehy. Ka zaniko. Fa aiza marina moa ilay ity izany izao ny lalana? Ka za koa aza ange ity mba gaga e! Ka tsy lalana miditra any an-tanàna indray ve ity ity e? An? Hono Rasamy e! Valio aho e! Ohatra, asio frein aloha ilay ity fa io ilay ranon-dolo a! Ajanony hoa ialahy, ajanony! Ialahy ve adala Radezy a? Ka tsy mety mijanona kely ity ity e! Ohatra, mikorisa fotsiny! Radezy a! O Rasamy a! Inona ity natao a? Vonjeo e! Vonjeo! Dezy a! Dezy! Fa maninona ianao? O ry Dezy a, fa inona mahazo anao? Dezy hoa! Ordezy a! Faiza zany e? Ha? Ato an-trano ianao fa aiza indray? Ha? Eto am-pandriana. Inona? Eto Fa ahoana e? am-pandrianako. Ha? Fa ahoana? Fa ianao indray ve manontany? Fa maninona koa ianao no mitabataba tsy misy atorina ohatran'ireny e? Sa marary ve ianao? Fa angaha moa za mitabataba e? Ary aiza Samy? Hita fa mitabataba ianao ko. Aiza Samy hoa? Nandalo teo ihany izy fa ianao matory be dia tsy nofohaziko intsony ko. Lasa niandry faty atsy ambony atsy izy. Niandry faty atsy ambony atsy ahoana e? Fa iza no maty? Ikakiko, lehilahy antitra be iny. Ah? Ikaky? Eny hoa. Ahoana ary izany? Andraso aloha lemako rano indray mandeha ity fa ohatran'ny mbola tsy miverina tsara izany koa ny saiko ka. Zay. Ah, ah, fa inona koa ary ty ataonao toy ry Anta? Fa maninona ny lemanao rano e? Fa ianao ve adala sa ahoana e? Tsy azoko mihitsy ianao ka. Fa efa tonga saina tsara ve aloha ianao e? Tsy tonga saina ka ahoana moa tsy tonga saina? Jereo anao ny akanjoko izao lena daholo. Tadidinao daholo izany ny zavatra nitranga rehetrarehetra? Raha azoko tsara ange izany ry Antsa dia ohatran'ny nanonofy ve ahy e? Ha! Tena ratsy izany nofiko izany a! Tena loza marina. Hum. Fa inona izany nofinao teo ka? Hitako moa ianao no mitsipatsipaka be ohatran'ireny misy zavatra mampatahotra anao ireny ko. Amin'io efa saika hitsambikina teo am-baravarankely ianao fa soa ihany fa notazomiko. Raha tsy teo aho izany dia asa izay nahazo anao irery teto angamba ka. Angamba matin'ny tsy rara irery tany ivelany tany ianao. Tena hianta marina zany le matoto ohatran'ny nandraranay rola tsy ampitan'ny rano a! Huh! Iny zany no tena hoe ranon'ny fahafatesana. Humm! Soa ihany zany fa tsy niroboka taoko. Fa zao aloha e. Ary ahoana moa zany reto entana ohatry mikorotana be ato an-trano reto e? Ohatra. Ka ianao ihany ange no nanakorotana an'ireo e! N'inona? Jereo fa nafindrafindranao toerana daholo hatramin'ny armoire ny entana madinika rehetrarehetra. Tena lalina koa zany ry Anta. Hay tena ahitan-javatra mihitsy ity ohatry ny nofy tiako. Ianao nge ry Dezy ka mivezivezy sy mitabataba eran'ny trano e! Maninona tsara hoe ry Anta? Izany hoa! Dia niniako tsy notairina mihitsy ianao fa mahalasa adala hono ireny raha vao tairina tampoka. Dia ny nataoko moa dia nitondra am-bavaka anao sy nandroaka ny devoly sy ny fanahy ratsy rehetrarehetra. Ianao ary ange indraindray mimeme irery e! Avy eo tampotampoka eo dia raiki-tahotra ohatran'ireny misy manenjika ireny. Izay no nataoko hoe nandroaka devoly mihitsy aho. Tena ohatry ny henjana be koa izany nofiko izany nge ry Anta raha azoko tsara e. Ny nofo nge dia izao e. Tany Ambondrombe hono izay samy. Ary, aha. Dia nitady an'izany rafahafatesana izany hono. Saingy tsy navelan'izany matotora izany izay dia nasainy miverina. Nony nandeha nefa izay a, dia nidoboka tao anaty rano feno matotoa. Dia tsy nisy zavatra tsaroako intsony avy eo. Ary neveriko fa dia hoe ny hamamoanao ange no nampirediredy sy nampanonofy anao ohatran'ireny e. Dia izay no nanatobasako rano ny lohanao. Tena mba miteny anao ary Dezy a. Mivavaha amin'izay ianao. Izany no voka-dratsin'ny ny toaka sotroinao sy ny zavatra tompotompoinao any ambadimbadika any. Tena zavatra hoe tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra e. Tena ohatry ny hafahafa be mihitsy rangaha izany nofiko izany e. Hafahafa mihitsy ko. Tena tsapako hoe nisotro kely aho a. Kanefa za kosa aloha no ohatran'ny tsy mamo izany mihitsy kosa ny fahitako azy e. Nefa le nofo ohatran'ny hoe zavatra hita maso mihitsy ko. Ka izay no teneniko anao hoe mitodiha amin'izay ianao amin'Andriamanitra. Ajanony amin'izay izany zavatra hafahafa ataonareo any ambadimbadika any izany. Hitanao izao ny voka-dratsiny. Izao ianao izao a, ataon'ny devoly amin'izay hitiavana anazy fotsiny. Hoentin'ny devoly mankany amin'ny fahafatesana ianao. Nefa raha ny tokony ho izy a, dia tokony mitady ny tena fiainana ianao. Ka miteny anao ary Dezy a, manomboka androany dia misafidiana ny fiainana mba ho velona ianao. Oh ry Anta, misafidy ny fiainana ahoana e? Iza izany le tena fiainana e? Dia iza le fahafatesana e? An? Misafidy ny fiainana ao amin'Andriamanitra re ry Dezy a! Hoy ny voalazan'ny Tenin'Andriamanitra hoe, Izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana, ary tsy misy mankany amin'ny Ray afa-tsy amin'ny alalako. Noho izany dia ao amin'i Jesosy irery ihany no misy ny lalana sy ny fiainana, ry Dezy a! Hum! Izao kosa aloha ndry Anta a! Raha araka ny fianarana izay nataoko aloha ny a! Tena ohatran'ny tsy mampino mihitsy izany zavatra teneninao izany. Dia ataoko ahoana moa izany no manolo-tena amin'ny zavatra tena mbola tsy niainako, zavatra mbola tsy hitako? Dia ahoana ny fanolorako ny tenako amin'izany aminao? Tsotra kely re izany a! Izao a! Mivavaka amin'ny fonao rehetra ianao a, dia mampandroso an'i Jesosy ao anatin'ny fonao. Vavaka tsotra kely fotsiny no ataonao hoe Jesosy ô mandray anao amin'ny foko rehetra aho ho Tompoko sy Mpamonjy ny fiainako. Izay fotsiny ange dia efa zava-dehibe e! Hum, dia hafa keliko amin'izany kosa ve ary Anta a? Adray, ianao koa izany tena hita mihitsy ianao hoe mbola tsy namaky Baiboly mihitsy angambany. Oh ry Anta, aiza ny fotoana hamakiako an'izany Baiboly izany aminao e, an? Eny e, ka izao ary ny teniko anao e. Misy tenin'Andriamanitra anankiray izay ao milaza manao hoe, Izay manafina ny fahotany ozy dia tsy ambinina, fa izay mitsotra kosa ka mahafoy azy no mahazo famindram-po. Dia noho izany rehefa manaiky ny fahotana nataonao ianao, miaiky ny fahadisoana nataonao, dia mandray anao Andriamanitra ary mamela ny helokao rehetrarehetra Izy. Ah, tena marina izany zavatra ambaranao izany ry Anta. Raha le nofy niainako aloha a, dia tena tsapako mihitsy hoe ohatran'ny hoe mankany amin'ny fahafatesana izany mihitsy aho. Ary ohatran'ny hoe misy zavatra mampatahotra anahy izany foana e. Ary tsaroako mihitsy hoe hafa mihitsy izany hoe miaina ao anatin'ny fiainana izany e. Ka eto aho dia manambara aminao kosa ry Anta a. Ampianaro ahy izay tokony lalana tokony alehako manomboka izao. Satria raha izany zavatra ambaranao amiko izany aloha dia efa hitako hoe hafa ihany ilay miaraka amin'Andriamanitra. Hafa ihany ilay miaraka amin'i Jesosy izay ambaranao teo. Ka noho izany ry Anta, atoloko ny tenako ho fanatitra velona masina eo anatrehan'Andriamanitra. Tena efa hitako ny lalantsara ankehitriny ry Anta ka hizorako aho. Ary ho tanako izany famonjena ampitanao amiko izany ka tena ho raisiko hatramin'ny farany mihitsy. Ka noho izany dia tena hanolo-tena an'Andriamanitra manomboka izao. Ary eto aho dia manaiky hoe ity aho, iraho aho. Safidy. Diam-penin'i Toky na Ramanatsahanina Rahoby. Ireo namelona ny tantara, Liva, Dali, Faly. Niaraka tamin'i Prisca. Nandrindra sy nanantontosa. Oliva Zo Rakotonirina. Niandraikitra ny milina fandraisam-peo. Danilson Ravelomazafy.